You know it in a tune, it's a Kizani fani liku Fazara kwaza Na itana Ya ushwaku Yeah, yeah. Sadia,
Objet volant non identifié. Mumbai Blue Beam, ni posé har har, armé puce électronique. Adieu, Farah, à vos groupes de bombes.
amin'ny fifaliana lehibe no antsoina atotokantanontsika indray ny amin'ny teny vitia fa ny mandroso atotokantanonao indray ny tenako a ny ambasadorany osoa manona ny atsarany osoa ny tsiketsery avy atotokantano a amin'izao fiarahantsika iaino sy miaraka ny fampianarana lalana fa telo ambin'ny folo zao indray na ny numero 13 amin'ny hafaliana lehibe no iarahantsika indray araka ny teneko teo satria teny marina sy teny fiainana ary androany moa dia afaka miditra miantso ny telefoninareo zay hitrametraka fanontaniana kasika ny amin'ny fampianarana zay fanandisiny seo satria izay indrindra no iarahantsika tokoa ny amin'ny teny io ity mba ho tafapetraka tsara sy ho tafatora tsara reny teny marina reny a ary ho antsika antoka tsara ny famarena ka afaka miditra amin'ny telefony rehefa avita ny fampianarana lalana fatolo ambin'ny folo fa iariva afaka antsika aloha milomasandrity zany a anome voninahitra ny avy indrindra ilay tsy toa ilay andriamanitra mahery andriamanitra abrahama sy isaka ny akoba mimboninahitra na ranomasina iariva afaka asika isotra ray eo hoanao ny voninahitra manakizay faly indrindra ny tenako noho ny amin'ny teninao nomenao zao asoavana sy atsarana lehibe zao zay mitondra ny fahamarinana ary mitory ny fahamarinana lehibe ao aminao da io ny teny sy ny fampianarana ary ny fanambarana rehetra zay ataoko ray io fa teny marina avy any aminao zao teny zao a tena teny fitiavana avy any aminao koa arovy sy tantano manakariva mba tena hitondra soa amisitra miai ary hitondra fahatsarana ho an'ny fanahy mba ho vily izy ka ho sitrana koa dia maneho ny voninahitrao ny amin'ny teny ary maneho ny asoavanao amin'nyzehetra mandre sokafo ny sain'ny olona fantarany any marina ary mafantara zehetra mandrakariva fa teny marina veny aminao zao teny zao koa dia maneho ny voninahitrao fa ny devoly satana kosa atsipoko any amin'n'ilao amina raha iao soa amianarany iao soa mihitsy ny alidiko anareo makany amijery devoly satana sy ny andriamanitra tsizy rehetra sy ny karazana atsipoko any amijelo anarany eo soa daholo reny de manio io voninahitrao ray eo amin'ny anarany eo soa hitarany zay rehetra miaina ianao ary tena anokatra ny fony sy ny sainy mba hibebaka izy ka ho sitrana amianaranao iao soa alleloia amen de amin'ny fifinina lehibe no nysoloa tokatranontsika ilay amin'ny teny io tia manozao tokatranao ny amazatorany io soa samitsoantoara de nitenako zany ary aza tao tekinisanna dia sivokely corone eo amin'ny karana de mba tazany akely ny minuta zany am'izay fotoana zay samoza nareo ale misy corone kely amin'ny ecrana mety e de mba tsy manano satra am'izay mitsiry lera zany zay zany mba efaviny amin'ny teknisiana mba efakely eo ny fampianarantsika zany a manompoketonay de famitenana zany avilazarany aroany satria hamitina ny mikasika any amin'ny zay rehetra noraisantsika mikasika any amin'ny hoe tsy me manota sy rehetra hatramin'izay zany satria evilitra anatin'ny fampianarana hafa indray tsika de tena misehatra tanteraka atsika eo ambokany apokalipsy mikasika any amin'ny hoe inona ty resaka ady lehibe farany ity fa misy inona le miady de izy le iady atrany de zay resaka ady zay mihitsy zany resana ka ho resantsika manombo karapitro izay ary izy telo mirahalahy efatra mirahalahy nareo moa hatramin'ny efatra tizitra lalaina any fianaratsoa de resaka amizay tsika hoe iza le miady fa maninona no miady io mihitsy zany le ametrana fanontanina zay de ho resantsika zany manomboka rahapitra ty fa miditsao anatin'izay sehatra am'izay ny fampianarana de le zava-misy atao ambony tany misy araka zay nambarany aboaky ny apokalipsy azy zany ny fanambarana ny mihina andra olombelona hitandremany amin'ity andro farany ity raha mitandrina misy tsara rehefa izy tandrina misy moa teny mandeha hoe tsy misy tanteraka ary efa tsy miaina aloha de tsy te hoe ataonako ianao raha moa zany tsy mety miaina fa teny tsarovy a tsy maintsy tanteraka le te satria indrindra moa tsiry izy efatra mirahalahy telo nareo eto fandray any fiararahatsoa indrindra zany teny fampiresantsika amle mpiainy hoe na tianareo na sy tianareo de tena marina le fampianarana fanambarana
satria tsy azo lavina mihitsy ny famarinan'ny soratra masina. Ny antony mahatonga anazy tsy azo lavina dia tsotra kely mihitsy ny hoe raha vao niverina any amin'ny tany ny jiosy dia nisy tompony zay andriamanitra, misy tompony zay teny zay dia ilay andriamanitra ny jiosy no teny izy hoe verina amin'ny taniny. Dia jeremia mpaminany no nitenin'io tao amin'ny jeremia 31:10 jeremia 31:10 mba fantina kely ange hoe jeremia toko faraky amin'ny telopolo andefa folo 31:10 miaino ny teniny avahy ianareo jetilisy ary torio any amin'ny tany amorontsiraka ny lavitra any zany ka ataovy hoe izay nampian'ny israely no hanangona azy indray sady hitandrina azy toy fitandriny mpiandrondro ny ondriny. Zay zay nampian'ny israely no hitandrina azy averenao amin'ny tanyreo zay mila mbola tavinany hoe ampodio tsy maintsy ampodiny izy zany na tena lasteny zay tsy maintsy ampodiny izy zany dikan'zay satria voaloaka izy ka le izy voaloaka zay jerevantsika hoe io andriamanitra ihany nandroko an'zareo dia io andriamanitra ihany efa namerina anazy donc zany a tsy azonao lavina mihitsy iteny zay e de raha hoe io andriamanitra io tena tsy azonao vazavazina ka iteny hoe ah io raha mety dao ohatra tsy azonao valiana mihitsy nefa tena marina zay niteneny satria raha vakantsika ny ketra amin'ny bokyny levitiko tsy ireo hoe raha mandika ty teniko teo dia roako ela amin'io tany io nareo levitikosy toko fa enina amby roapolo a andininy faraiky amin'ny telopolo ka hatramin'ny fahatelo amin'ny telopolo ary ora vako levitikosy 26 a 26 levitikosy 26 a 31-33 ary ora vako ny tanànanareo ka ataoko lao ny fitoeranareo masina ary tsy amboloiko ny anitrareo ankasitrahana ary ataoko lao ny tany ka ho talanjona amin'izany ny fahavalonareo izay monina eo ary ianareo dia aheloko any amin'ny jentilisy ary anatsoaka ny sabatra hoentina manenjika anareo aho ary ny taninareo ho lao ary ny tanànanareo ho rava dia eo amin'ny andininy fahefatra ambin'ny folo izy ambasadorneo so le miteny hoe raha tsy mihaino ahy kosa ianareo io zany izy le hoe fa raha tsy mihainao kosa ianareo ka tsy mankatoa ireo didy ireo ary amavonareo ny didiko na halany fanahinareo ny fitsipiko ka tsy akatoavinareo ny didiko rehetra fa ivadianareo ny fanekeko dia zay izy vao mitanisan'le loza rehetrarehetra zay de hoe aheloko makany amin'ny tany rehetrarehetra dia niparitaka tokoa ny jiosy satria tsy mitandrina an'io teny io zay hoe didi natokana ho an'ny jiosy ngio fa tsy natokana anao malagasy na ho an'ny frantsay fa ho an'ny jiosy io de zareo tokoa ny azony sesy tany fa tsisy malagasy azo ny sesy tany tsynisyzay ngele hoe didina tokana ho an'israely io fa tsy natao ny malagasy na ho an'ny frantsay satria tsy nisy malagasy azony sesy tany rehefa nandika an'io na hoe ny frantsay azony sesy tany tsy ary nisy zany ary tsy misy arabo azony sesy tany ihany koa fa jiosy any no azony sesy tany taminio zay mba tokany hoe tena natokana hoe ho an'ny jiosy io dia tena voaloka tokoa zao rehefa tsy mitandrina an'io anoka tamin'ny anjo ny asirianina babilônianina mediana persianina grika romanna dia mbola nitoy foana io zahata io satria raha fiditra any amin'ny anglisy mihitsy ny afaran'ly izy ara zany izy tolotao zany samy nananjalanjala aka taotolo nampahoriory tao dia zay no mahatonga ny hoe lasa misy jiosy tany angletera tany allemagne tany france tany ukraine ire russe zany tany amerika tsy mahasamihafa lasa feny juif tany dia io zay teny andriamanitra hoe averenareo amin'ny tany io dia tamin'ny taona 1822 a niverina amin'ny tany ireo jiosy ireo na verina andriamanitra le andriamanitra nandroaka azy ihany namerina anazy donc zany a nefa zany etsany voasoratra teny soratra masina daolo ao anatin'ny sefer tora ao anatin'ny sefer tora ny jiosy zany misy an'izay donc zany maro io sefer tora ny jiosy io ty lely tanteraka daoly ary tsisy andriamanitra afaka nanohitra mihitsy a tsisy mihitsy raha mihetra ety zao tsika hoe ny jiosy amin'io a efa eo ambany vahoan'ny arabo satria efa nisy arabo tao anamany ombe tanjony misy ary arabo fa voroka e ny ao ihany koa ny ohatrany hoe andriamanitra ny frantsay dia manandriamanitra ny amerikana manandriamanitra ny rosiana manandriamanitra ny anglisa manandriamanitra ny allemana manandriamanitra ary efa ao nandevozany zareo mihitsy ireo jiosy ireo donc zany tokony tsy anana fahefana ihany le jiosy zany raha mizerosia
Jadi efo mbang fahual le firenes misi ni ande manta. Kara misi ande manta mayeri ansanya. Occasion misi ande misi ita sumana ansana kisil tim fukato. Satira go tim fukato ansana kisil ya. De maf pende si ande manta si. Satira avaka defi ande ande manta ante tom se fe atora. Oui, il y a un temps de jusio. Car il y a un temps de maïr nous est. Tétou qu'on s'est fait un temps de jusio. Arbol a fait que nous t'en est. Occasion, nous sommes en fait. Absion hier. Oui, tu as fait la foca, nous t'en jusio. Car vous t'en foca, tu as jusio. Tu m'as dit que tu as fait un temps de jusio. Aïe, ça, c'est jusio. Fait un temps de foca, nous t'en est. Alors, les sapons de rêve, ça, une histoire, ça, qui est fait. Qui fait. Et tu dis, Saint Jérémie, Saint, tu as un moins 600 ans, non, dis-je, non. Dès l'on rend fier dans le temps, tu sais, 1800 plus 600, 2400 années. Ton a 2400 années, faut le faire dans le temps, tu sais, en temps. Ni 600 ans, tu sais, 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 Tiada orang bermain cakap macam ni, terus infir enam tanya, famisio demandu, fikir terus teri enam si tinten. Wajar cipta teri kau ni teri naro teu, hai. Ini cuma cipta teri kau ini fayen aku sen fayen orang fata teri kau, sini di tangga macam ni. Tiada siapa tu sahre. Orang tamian tu ni, semua elin ni, wajar nanti tu Mario sama Maria ni. Ah, sama Maria rapit sama Maria rapit. Iya. Deus le wede na eh aku misa safa pa presa kami cedoti macam ni lipam na ini semua ji deus ini sewe itan mas no sanis vaksin na no tena itan mi cefa is mat fu itse kata jenwe as basang sagina le macam si tenen le ba misa ta tenen na di tenen kom daro di mai samien le ba sis lata ke mun futsan pa was pe fa manina fa di tera tu sene wayu Cuma sanktia di mata tiikonuki. Farainya sangina, ifantinya sangini. Fasen sang sangini tidak faimitin. Cip sangyo. Yesi mau malvit vetya. Farewa filesi, no tidak faimitin orio filesi. Kata lima no tutua. Amzitin na barang fasif sangis. Kantik tidak lo tamsete cewe. Kono musan? Tu as 0,30 minutes, 25 secondes. Et vous avez dit, vous avez dit, Yo na tenha esse salto, se ainda são deles em Bralávia, tem malambara, faz ter a marnio de manti, cara marnio já tem se entenem, tem entenem, tem se meti, tanteira cantiga, se meti o tanteira capuz, tem entenem, tiga se, artes novas vacinas esse salto se, se ti se entenem marna, se se na fraca não muito nio de manti, na de manti é rabo, se ti tá tido, bicho rabo que toi Dan Vietnam tan juzi Arab pun pita kata. Pita kata Israel. Faniane, asal macam ni tisa tiso Israel lah mana kesal macam tian soyu. Nuri Februari nanti juzi am tan ni macam tu ni problem apa? Faham fana nanti? Niat mayer piu di mana tu? Yu di mana tan juzi sope nak konorozo dah tak kuais. Faham tu dah tak kyu? Tiada marasan. Ani lu mesti bilu ayat kau mata tanonas. Kalau tu kamu setanya mereka juga menitan nomsa, tapi nalar tim lasan marah boleh cino noya. Nampaknya formari kau mereka beno inuna, leten apa je nalar cino noya fenora mana lepai pul, yo mampu mebeli pul, face lepai pul ya, mana marah formari na, izin faham cimet mieno ni, cias, macam ni fayin lah dia tu nari, formari sa, kau sa dewi, cias baru tu ada sih formari nasi, kak Ralph, marnio dia mati di mar nantenin, Arafu mar nantenin, zan katena misi jan. Misi nufari meritaf pun ada rujuk sih, minum semua penarasan. Izan nuntir sih, misi nufari meritaf sih, ni aja nero.
de aza mba maty ianao zay mijerena io, ka mahita anao ro mandre ana, ny aza mba maty ianao fa tena miteny efa very ianao, tsy fanaratsiana ho azany nareo aza tena miditra zany hoe io angahy mpanaratsy fotsiny ataony, ina zao nilazanao fa manaratsy a, zany hoe miteny anao marina e, teny anao marina zany tena izy hoe zao ny marina amin'io, zao ny marina ny fampianarana, tena le marina ny fampianarana, zao diniko anao zao. Hoe rehefa tsy mihina zao famarina zao de ho any amin'ny ela anao ny faharimindretsa solofaly, satria izy miteny hoe fa ny osa sy ny tsy mihiny de arefa mba faharimindretsa avy sy ny solofaly, satria mantsy rehefa tsy mihino sy osa ianao a, ny ateo osa de le kanosa tsy mety mibebaka, de ho any faharimindretsa avy sy ny solofaly anao, ary ny tsy mihino moa de mazava be fa ianao tsy mihino marina io, de arefa faharimindretsa avy sy ny solofaly, ka indrindra aloha mélodie ireo fahantaina satria zany de fanontaniana hoe raha tsika eto voalohany iny, de avy eo nareo any an-trano sy zitra mandeha afaka mametraka fanontaniana, misy olo zany de miteny hoe ahoana izy nareo mbola mpanota ihany efa raha zanareo fa tsy mpanoty nareo, de misy any moa tena ialatsy natao batisa mihitsy ny vokatrin'izany heritreritra divolobe zany, eo aloha mbola misy mpanota aminareo de tandeha mipetraka ny fanantenako ao amin'izay olo zay ary naninake nyvadika ny divolo efa tao masonandriamanitra tao, ny teo ambaly masin'andriamanitra ary nahay nyvadika jomaka koa ve ny olombelona fa io ndray sitrapony, zay rehetra miaraka amin'io andriamanitra io tena tsy mahay manota ary marina zany fa rehefa izy ndray nytianota aka satra izy tsy efa sitrapo zany azyreo taka ny devoly tianohitra an'andriamanitra ko izy ny tianohitra fa zay miaraka aminy tena tsy mahay manota fa raha izy ndray no mankasitraka ny tianota zay ndray hafa zay ianao ny tiankasitraka zay, de amin'izay ianao manota maro anao de voaroakan'andriamanitra ianao rehefa zay ny ataonao voaroakana, de ary tsisy tolérance avy eo aminareo zany na ny kely ary zay ny lalana azy fa aza misangany zany anjarako fotsiny miresaka amin'ny dadako any rehefa zay hoe many akeny mpitondra anareo de manoava azy fa izy miambina ny fananareo, misy mpiambina io anjara mpiambina ny mamantatra zay tokony atao sy ny tokony atao sy tsy tokony atao ary mahafantatra hoe ateto ny azo atao sy ny azo nkeny ary ateto ny tsy azo atao ary nefa koa azo tsaiky arakaraka zay izany mahafantatra zay araka le mpiavina atanteraka ny tenin'andriamanitra hoe na inona inona vahanao hoe teantany de vova ao ny ohatsoange zany teneniny zany, na inona vahanao hoe teantany de vovatra ny an-dany fa na inona na inona kosa ny fatoroanao hoe teantany de vovatra hatra ny an-danitra, zay le manekea le mpitondranareo de manoava azy fa izy miambina ny fanahanareo, zay zany le olona navadika fanano miainao anatin'izay ary reo no nanako fahefana fa tsy nofo be n'le olona any, reo olona nyvadika fanahareo no zay le hoe zay vahanao ity de vavatra anadadaka efa nampianatra anazy zary hoe ateto ny azo atao ary ateto tsy azo atao azay fa mampianatra nrehetra atao fanjakan'io sa zanke fa manao hoe hoe ty azo atao fa tandremo a azava miteny tsisy azo atao ny ratsy rehefa ratsy de tsy azo atao, fandrandray ny olombelona olombelona misy zavatra manahirana foana ifa zay ny ote olombelona de zay le miditra ntsehatra amin'iny hoe zao ny atao fahazavanao an'io anao fa ato lalana tokony ataonao zay reo hoe manoro a mananatra mibedy a ary asako mihitsy n'izay, ka raha misy olona tsy manaiky bedesina zany a efa zavatory za olo efa tsy izy tsony efa olona tsy manaiky bedesina zany satria hoe manoava azy many akeny mpitondra reo de manoava azy tsy izy miambina ny fananareo aiza koa misy mpiambina tsy kapoka sy tsy ibedy zay fa maditra ny ambenany tena mokapoka mihitsy misy zay mampiambina tsy kapokaizy misy olona miambina oby arenary averany hoe benizy mpiambina tsy any tsy rahiny hoaniny obitoridolo na inoninona katsaka tsaramaso voanjobolo tsy ady man'olona e mpiteny obitoridolo na inoninona ko aiza moa tsy ady man'olo satria tsy maintsy ambena le zahatra ambenanao ka fitsipika tekeny tsy maintsy atao mihitsy n'izay zany tsy tavavoaka ny teknisana mihitsy ngamba le ora ny tena mara miora fotsiny azy e zay ngamba tena izy de moramora zay adiny firy zay ny tenenle teto zay ngamba tena tsy tavavoaka azy reo mihitsy le hoe le fasikely le krono efa adiny firy zay nyresany teto zany satria ilay nalisany de lasa mihoatra be ndray tsika de tsy entsony etsika any le fitenenana fanambalana taneha tovo a evangelista Pascal evangelista Tsiory evangelista Lalaina de trois heures trente-sept tsy io nge heure e
Chrono ny atao chrono zany rakizy a dia mandeha seconde io hoe niteny 15 minutes ianao zay hoe niteny 20 minutes ianao zay na hoe niteny 30 minutes ianao zay fa tsy ny lera akory milay durée n'le nampianarana zany no asio amin'ny écran hoe firy minitra zay ny lasa zay le tiana petraka zay hoe firy minitra zay no nitenenako teto zany fa tsy amin'ny firy zao Fa c'est lui je vais avoir le poil dans mon sang sang qui ça rate ça tu fais nos années ti arnette route de refaire ce fameux rien à dire de route à route c'est arnette marne marne c'est tu marne t'es t'es nié au soir c'est le matin le marne c'est tu marne t'es hyper pénard quand il est de l'autre n'a pas tant ça n'a pas tant dans le poil et puis toi on a tes soirs masse ton bal masse de rien tu vas être c'est un autre n'a pas n'a rien à C'est comme les acteurs dans le volume, parce que les gens ont toujours fait un asile de l'autre. Mais ça va être un peu plus facile. On pièce. Fantanina Foloni, l'ambassadeur de l'Ossoa. Nisanté na Pietra Knul, la Fona Zanwe. Yisan Maneki, Mara le Fabianaran. Arle Ossoa Kouye Ken. Fanul, la Zanwe Tungas, Mandat, Manek de Fabianaran, de Zoe. On a tombé pour le mission qui est noué, Mandiane, Maria, Mathieu, Fenty. Il y a des fans qui ont été en train de se faire. Eo zany le fantanina apetraky ny olona voalohany anatin'le fanazavatsika. Ka izy moa lehilahyreo le nareo ange le olona fo amin'ny osoa fa tsy akoa nareo ny velany any fizara aminazy fa nyteny tamin'ny lotery miarabe tary osoa tamin'io hoe olona tsy mifandray aminazy ariketra mivavaka amin'ny bota ariva ny de hoteniny hoe e nareo andala triteny ny izy de olona ravavaka amin'ny bota le olona ravavaka ariketra amin'andriamanitra hafa rehetrarehetra ary Kare non resan, nareo razao fa famin'ny fateniko hoe Jesosy Jesosy. Ny protestanta sy ny katolika nge fa milaza fa tsisy Jesosy Jesosy. De nareo ve andriamanitra tsisy zao io fa le nirana nge izy miaraka amin'ity andriamanitra ny justy no tenena hoe mandehana ianareo. Ka le ianareo tenena de izay miaraka amin'ity andriamanitra ny justy sy manaradia ny Osoa fa tsy manaradia ny Jesosy akory na Jesosy. Na i Jehovah na Yahweh. Fa izay manaradia ny ahy ny andriamanitra ny jiosy ihano anarana ary izay manaradia ny osoa ireo le andriamanitra ny jiosy ireo le ny rana hoe andaninareo ka olona atao amin'ny osoa no atao hoe andaninareo fa tsy hoe olonareo ary ananinaninareo hoe andaninareo mandeha inona ary ity dia ireo olona reo zany no mandeha manao batisa raha ny lozika zany dia atao amin'ny osoa ihany zay olona ao amin'ny osoa zay ampianariko amin'ny osoa ihany manao an'izay afetsika zay a raha ohatra ka mena fahefana fa zaho mbola tsy nanome fahefana zao ary aho mbola tsy nanome fahefana dia efa be dia be ny olona menomenina hoe ahoana zay ny tsy avelanao manao an'izy izy araha tsy manao batisa kony izy araha tsy miditra aty zany ange teny hevi-demony ahafetseny demony tsy mihetsy zany zavatra zany ary tsy tokony matao mihitsy zany seho zavatra zany hevi-demony be zany fa ny manao batisa dia atao amin'ny osoa rery any ary raha ny mety zao a raha mba misy miady an'izany dia tokony nareo mba miady vato aminay aneo moroviana atiny hoe evangelista ne moroviana ambasadaino sa mbo afaka manao batisa sady enao rery ianao an'ity mato zany mbola tsy manome fahefanareo misy antony mihitsiny io fa anao ihany nareo fa mbola tsy amin'izao lera zao mbola tsy amin'izao ora zao mihitsy fa amin'ny fotoana nyndehan'andriamanitra azy zao raha zao ny problema mbola
PDP mihitsy tsy maintsy vala amin'ity fanjakany eo soaty ny amin'ny akasoparina PDP ataony divoly a zay mampiasa olona PDP mihitsy entsika eto nareo vola mipetraka fanontena zany zao ray zao fanontanina ray mipetraka zao zany ataonareo zany hoe ny olona moa raha mandany zao fampaninana anteny zao neony izy mitomany hanao batisa raha anareo any am' jesosy zay zao any de za tsy manda anareo mahazo miady PDP any reo fa ao amin'ny ao soa tena non tsy azo atao zany lay ianareo resana de zay olona ao amin'ny ao soa raha nyresana am'izany ary reo nytenenina anareo reny ngeka izy roa ambiny folo miralange noho ny rany reoto apôstôly ryany raiky ambiny folo moa ny tena maro izy raiky ambiny folo miralàna noho ny rana de reo apôstôly reo satria izy raiky ambiny folo niaraka tamin'ny ao soa tami'izany de avy teo tsisy tsony le niaraka tamin'ny osoako maty ara ny fampianarana nianarany aosoara zao vao averiko zao de eo nareo PDP mangala tahaka io de ahoana moa ny afahanareo am'izay hevitra zay a zay vao nivoaka le conte ary mahay any le technicien de manina rela be ohatra zay aveko hoe ino moa ny teneko to hoe ahoana moa ny afahanareo manao batisa vo manolo anareo ny tokony atao hoe zao any tokony atao malohana zao fampianarana zao reto olo ny fipetra tokony arana tandremo ny ohatran'izao mbola ao anatin'ny fametrana ny arifanina rehetra am'izao fotoana zao ary zany moa tonga anaty tsy mbola mandefa n'izany izy fa tahaka ny ataony osoa ihany rehefa andeha akatra any an-danty osoa vao nametrapetraka tampiantra zeny dany am'izay manao antianareo efa andeha izy amin'io fotoana io fa zah mbola tsy andehako inany mbola mizako anazy anareo sady nareo andeha de bekaafa ihany nampianeny farandray andro ary manomeny zany de za matahotra hoe ay andeha ka anao manomeny alefa ifana tsy am'izay fa fanazavana le izy manazavanareo fotsiny hoe hoe mbola anatin'ny fiarovana mafy ny fanjakany eo soa zany ka tsy mahazo asiana fahadisoana mihitsy atona kely ary masina ny fanjakany eo soa arovany eo soa de arovany dadako farasatria faratampony satria atona hitanany fanjakany eo soa zay any an-danitra sy efa sy zay misy aniny datatsika iay avao de tsy maintsy manao zavatra tena mipetraka araka ny sitrapony mihitsiny a noho zany tsy afaka manao zavatra hafahafa mihitsy ntsika zany fa de ny tenako zany ny voalohany indrindra mazavabe fa manaraka ny lavina asan'ny osoa anareo a mba hitsinjovana ny fiarovana rio fanjakany osoa io any oriana zay ny antony fiarovana mihitsy ny fambarina koa zay nareo araka mahay miavina vetrana le ondri kely aroaaaaaaaaaaale fantaina betabe apetraky nyle ina to le isan'le irancien ty avy eo de le isan'le tablette sumerianna ahoana nafaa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 a
Isaïa 42:1 Indro ny mpanompoko izay tantanako, dia ilay voafidiko sady sitraky ny foko, na apetraky tao aminy ny fanahiko, avoaka fitsipika ho any jetilisa izy. Zay indro ny mpanompoko izay voafidiko, dia tantanako sady sitraky ny foko. Sady tantanana zany a, voafidy a zany a, sitraky ny fony a zany. Nahita teny ve nareo tao hoe dia ny alany fanahiny izay olona izay rehefa any aoriana any? Tsy mahita an'izany mihitsy aho. Nahita an'izany ve nareo? Tsy mahita an'izany. Hoe lasa miverina tsy mitantanana iny olona iny any aoriana any? Tsy mahita an'izany ambassadorany eo soa. Tsisy izany. Ka aza miteniteny foana mihitsy. Tsy nisy fitenenana izany mihitsy soatra masonao na ny rera. Fa nametrahany fanahiny dia amoaka fitsipika ho an'izay tsisa tantanany voafidiny sitraky ny fony. Na nysaotra masa rehefa niteny hoe aza mepanga ny olo voafidin'Andriamanitra nareo. Romana 8:34 Romana 8:33 Iza ny apanga ny olo voafidin'Andriamanitra? Andriamanitra no manamarina azy. Andriamanitra efa miteny fa hamarin'Andriamanitra foana ny olo voafidiny. Ahoana mety hahafarina an'io zany? Olona marinina, olona efa hamarinina dia olona lasa ho farany ray. Sady efa Andriamanitra mihitsy ho manamarina mihitsy zay. Fa raha matsikaritra ireo fa zany efa tio tsara io any io hoe io teny eo soa ke dia miteny hoe fa zay teo lehibe aminareo ny ambany aminareo. Le mpianatra niaraka tamin'ny teo zany isy mitomany teo ambony le apôstôly. Zay. Dia izay natonga lahazy koa anisan'ny ady hoe fa zay teo lehibe aminareo ny ambanyindra aminareo ny apôstôly fampiresana zay aloha ary nyresahana izy ny farany mbola voalohany tia eo amin'ilay hazakazaka zany resahana zany. Ny farany mbola voalohany a eo amin'ilay fihazakazahana ataonao a ianao nge mety fa vakio tsara nge ny fandehan'ilay tantara nataonio sa fa zany nge ny teny resahana aminy hoe ka ahoana moa ny ho lasa ho farany anafa zany nge mba tokony mba isaina mihitsy nany e. Tsy possible. Hoe olona tantanan'Andriamanitra ve dia mety ho farany? Hoe lasa farany iny olona tantanan'Andriamanitra satria namoaka ilay fampianarana mantsy. Hoe possible ve ny lasa farany? Ko Andriamanitra ve lefa mitantana? Raha Andriamanitra no mitantana zany dia mety ho farany ve Andriamanitra? Tsy possible. Ka zainge satria tsy misy tanàna fanambarana mihitsy hoe ary dia nialan'Andriamanitra ny tanany ka dia nandeha irery izy. Ary hoe lasa tsitrak'Andriamanitra tsony izy taty olo iny. Na hoe efa tsy olom-boafidy tsony izy. Tsy atao hoe manome ho fitenena hoe lasa tsy olom-boafidy tsony iny ary tsy sitrak'Andriamanitra tsony io ary tsy mitantanana tsony izy mba ameona nge fanambarana misy an'izay. Mety ve nareo? Ny fanao tamin'izany raha misy dia avakeo amin'izay nge le hoe ny faram-bola voalohany avereny tsara ilay nanazavany ehosoany efa misy fanazavana moko izy io dia izay vao miteny hoe lazay teo fa ny farany ara ny vola voalohany izay mihitsyfirmonatoksiadinna evangelista alaina angatsy eo aoizy
Ary izay farany no voalohany. Dia izay fomba izay ny antony tonga ny soa tantarany io avakeo ny alohany. Dia fasotra. Matio 19:29. Aloha mihitsy ka? Ya, aloha mihitsy. Eo amin'ny 19:25. Ary nandre izany ny mpianatra dia talanjona indrindra ka nanao hoe iza indray no azo vonjena. Ary eo soa ny jery azy ka nanao taminy hoe tsy hain'ny olona izany. Fain'Andriamanitra ny zavatra rehetra dia namaly Peteraka nanao taminy hoe indro izahay efa nafoy ny zavatra rehetra ka nanaraka anao koa inona ary no azonay fa hoy Iosua taminy lazaiko aminareo marina tokoa fa rehefa mpi amin'ny fanavaozana ka hipetraka eo amin'ny seza fiandrianany ny voninany ny zanak'olona ianareo koa izay nanaraka ahy dia hipetraka amin'ny seza fiandrianana 20 ka hitsara ny firenena Israely 20 Ary izay rehetra efa nafoy trano na ralahy na nabavy na ray na reny na zanaka na tany no ny anarako dia andray zato eny ka andoha fiainana mandrakizay nefa maro izay voalohany no farany ary izay farany no voalohany ka nareo izany le hoe any amin'ny farany aza dia bedebe mihitsy ny olona tena tsy tonga hatrany amin'ny farany izy ary tsy tonga any amin'ny fiainana mandrakizay ary izy misy efa lasa tany amin'ny lohany tany amin'ny lohany fa tonga aty amin'ny rambony ity zay ilay olona mihevitra fa misy koa zany olona vao farany tonga ary amin'ny lohany zay araka ilay fahafanampo io misy ny sasany tsy miraharaha fa mihamangatsika ilay mihamangatsika fitiavan'Andriamanitra ka ahoana ny ahatonga ny fitiavana Iosuana mety angatsika izay ilay efa antenapetakaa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 
ary marina ny teny tsy misy zahatra azo anao afenina intsony ngeny mariny fa mariny miteny io donc zany vokatr' zany famarina zany a rehefa tsy azo tsy azo afenina ny famarinana ary tsy azo atao ntsony io de zao za tonga zao de asehoko anareo marina ary vokatr'zay marina zay de tonga manambarana zany reo de zareo am'izay ny mino satria fa azo mila tsara am'izay izy de rehefa milina reo de mivoaka am'izay lalàna io ary eo anatin'izay lalàna zay a zay zao aloha le resaka fanadiovana anazy fa tsisy olona madio tsony a satria za ngeny nahafantatra an'izany teny zany ary raha mitenina reo hoe a zay koa raha manodiovina ohatra anao satria zay mba nanao arimbavaka na ny fandianana tena tenimbola de mahita any akoha izy aza mampiresaka fa iarany lalàny nareo zao ny lalàny tsy misy fisarahana eo aminareo zay nge matovany hoe tsy marina ngy io zatra ataonareo anyvinana io e sady tsy mety fa fandikan-dalàna de voly mampanao anareo ny zatra manao n'io tsitokotoko amin'ny anarany osoay eniko mantsy zany fa misy hoe anesos any tsy tekitarany maka an'izao fampianarana zao eto Antananarivo misy any tao masina amiko maka an'izao fampianarana zao be deibe ny makamaka tahaka an'io zay nahareo ry e tena olona mamitak'olona sy tena ratsy saina be ratsy saina tena manipy olany amin'ny ea ay zany zay ampadeo an'ireo olona reo satria ny soatra masina mihitsy ny de miteny mihitsiny a tsy misy fisarahananareo rehefa avy eo kortianna voalohany toko voalohany andinin'ny fahafolo kortianna voalohany toko voalohany andinin'ny fahafolo ary mananatra anareo ary rahalahy amin'ny anarany ahosoa tompontsika mba iray teny ianareo rehetra ka tsy hisy fisarahana eo aminareo fa mba ho tafakambana tsara ianareo hiray saina sy hevitra zay manantinareo izy izy rahalahy mba iray saina sy hevitra nareo ho tafakambana tsara tsy misy fisarahana zay ny teny eo asoa de possible ve namoaka ny fampianarana tamin'ny alalako izy izany fanjakan'andriamanitra anankiray de amoaka fampianarana amin'ny alalan'olona anakiray koa izy de iny koa zany misy fanjakan'andriamanitra anakiray faharoa tsy possibleaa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 a
nareo zany de mihaino maiza mihaino fa te hivolony miaraka aminareo hoe olona ny rahany satana mihitsy io, tena ny rahany satana mihitsy io, ary tena misy fanaratsy eo anatiny eo, mpanakotana ny fanjakan'Andriamanitra fotsiny zao satria lasa mikorotana zany ny fanjakan'io soa nydikan'io zavatra io ne mikorotana satria voatoetra le tenin'Andriamanitra io hoe tafaka ambanatsarinareo tsy misy fisarahana zao ny eo lasa mivaky roa na mivaky telo na mivaky fitsaiko tsony donc zany zay mamaky an'io fanjakan'io soa io devoly zay tsy misy akoatran'izay mihitsiny io. Ary raha mampianatra zareo hoe avy a zay anarany eo soa ka le manampy anariko teto ny avoakany de fantary fa devoly zay ny tena ma tsy izy misy zany mazava zay mazava tsara tsara de hoany fantanina manaraka an'ilay fanontaniana manaraka ny ambasadorany eo soa mahakasika an'le teotoronomia 18 iny zany ny amaliny mamaly zany ny olona hoe tsy misy mpaminany alikatra amin'ny ekran tsy mijery tsy misy mpaminany israelianina intsony ozy izy a niseho tahaka an'i Mose zany araka ny voalazan'ny deuteronomia 34:10 de rehefa tsy nisy mpaminany israelianina intsony a de zay natonga an'Andriamanitra nandefa n'ilay mpaminany hafa firenena mpaminany arabo zany a ary io de voatondro ny mpaminany israelianina ao amin'ny isaia 29:12 izay nambarany mpaminany moa zany hoe tsy mahavaky teny izy de io mpaminany arabo zay na zay mpaminany arabo io zany a no nandimby an'i Mose zany a ary izy le tsy mahavaky teny tsy mahay mamaky teny a voateny ny mpaminany israelianina isaia 25:20 soarany a apetraka raha ny fahaty aleo tsika maky an'ilay deuteronomia firy izy nareo teo 34:10 vakely aloha deuteronomia 34:10 zany deuteronomia 34:10 mivaky toy izao ary tsy nisy mpaminany intsony niseho teo amin'ny israely tahaka an'i Mose izay fantatry iava ny fanatrika tamin'ny famantarana rehetra sy ny fahagagana izay nanyrahany ava azy mba hataony tao egipta tamin'ny faharao sy ny mpanompony rehetra ary ny taniny rehetra. Tsy nisy mpaminany israelianina mitovy laharina tamin'ny Mose ny resahany eto ka ohatra amizay mihitsy ny fomba fifandraisany tamin'n'Andriamanitra zany zany resana zany ge de hoe le fomba fifandraisana tamin'n'Andriamanitra ny resana am'zany ary zany mahalehibe mihitsy ny any dadabe Mose satria tsy mba nampitovian'Andriamanitra tamin'ny mpaminany israelianina rehetrarehetra izy ka mpaminany israelianina zany resany zany fa tsy akony hoe lasa ny vadika anakarianananina ry zany dikan'izay le teny satria averentsara le teny teo hoe tsy nisy mpaminany averentsara ary tsy nisy mpaminany intsony niseho teo amin'ny israely tahaka an'i Mose izay fantatry avany fanatrika tamin'ny famantarana rehetra sy ny fahagagana izay nanyrahany ava azy mba hataony tany egipta tao amin'ny faharao sy ny mpanompony rehetra ary ny taniny rehetra zay inona moa ny dinany hafa firena am'izany ino ny teny ge de hoe tsy misy mpaminany intsony teo israela nitovy tamin'ny fifampiresan'Andriamanitra tamin'ny Mose mpaminany israeliana anaovana comparaison am'izany hoe hafa loatra zany ny fifandraisan'Andriamanitra tamin'ny dadabe Mose fa raha ny fandray tamin'ny isy azy na tamin'ny jeremia na tamin'ny osea de firesana tsotra ny tamin'ireny fa tamin'ny dadabe mose zany tena nifanaritsika tamin'ny mihitsy nge mose zany dikan'io avy reny vakina ngena teny teo ary tsy nisy mpaminany intsony niseho teo amin'ny israely tahaka an'i Mose zay le fisehon'ny Mose zany tena hafa mihitsiny tsy mba mitovy tahaka ny fisehon'ny mpaminany israely any rehetrarehetra ny fomba fisehony io resahany io fa tsy akony hoe foana teo ny mpaminany israely any le olona ngah mety mandray litery hoe foana teo ny mpaminany israely any mba mandinykosa tsy mety kosa zany tsy misy fitenena mihitsy hoe foana ny mpaminany israely any fa le fampitany hoe tsy nisy mitovy amin'ny dadabe Mose a ny fifampiresan'Andriamanitra tamin'ireo mpaminany israely aninareo hoe tsy nisy tsony ohatra n'iny any dadabe Mose zany tena hafa mihitsy ny tena marina de toy zange le teny teo izay fantatry avany fanatrika tamin'ny famantarana rehetra zay fantatry avany fanava fanatrika mihitsiny izy ny izy zany de nyfanatrika tamin'io Andriamanitra io fa ny mpaminany israeliana rehetrarehetra zany a tsisy nyfanatrika taminy zay zay ry izy zay
fomena teny fotsiny fa tanto da be mosia izay ny malehibe ny mpaminany azy tena ny fanatrika tamin'ny mihitsy ny io andriamanitra io araka ny voalazanana sy ny mpaminany araka nyio teny lalàna io zany nanambarana be mosia de toy izy indray tamin'ny famantarana rehetra sy ny fagagana izay nanyrahany ava azy mba hataony tao egipta tamin'ny farao sy ny mpanompony rehetra zay le famantarana sy ny fagagana zany a tsisy mitovy amin'izay mihitsy nizaniza ny mpaminany le hoe ny fampiresaka ny fanatika tamin'andriamanitra tsisy mitovy amin'izay mihitsy ny nataony tamin'ny mpaminany zany hoe nendatabe mosia zany de tena sady nombana famantarana sy fagagana no ny fanatika tamin'andriamanitra mihitsy ny fampiresaka ka zany zatra zany tsy nisy nahazo tamin'ny israela mpaminany israely ihanina zay le fiavahana fa tsy akoa ny hoe lasa nakany amin'ny arabo zany teny zany tsy mety sady teny ho an'ny israely ihanina averiko tsara le teny a ny teny ho an'ny mpamin raha voaresaka mpaminany de mazava nalàna mpaminany israelianina ihany mazo mitondra teniny faminaniana tsy manova n'izany teny zany ty teniny deuteronomy 30 ty ko hoe lasa nyvadika mpaminany arabo aza manao n'izany kosa tsy mety zany mamaky teny tsara tsika vakio arany deuteronomy 18:15 de zay le afantaranareo mihitsy hoe jatra teny tsy azo vaina zao teny zao deuteronomy 18:15 mpaminany avy eo aminao de avy amin'ny rahalahinao tahaka no atsangany ava andriamanitra ao ho anao izy no enonareo zay mpaminany no atsangany ava avy eo amin'ny rahalahinao a ho enonareo ka raha ny israely lara zany no ataontsika hoe iseho ty tantara ty de ahoana moa ny atonga le hoe arabo ty ohatsona ty manaraka eo lasa arabo fotsiny nefa rehefa ny orina any iteny eo israela le izy any e zay no voalazany io lalàna io iteny eo israela ka taiza zany le mpaminany arabo misy niteny tao israel fa raha zay de manaiky indray ah hoe ay ty mpaminany arabo ty de niteny eo israela de nikeny israely any mba omeo reny anarany fa tsika mihita fa marakeo de mifampitaroka bomba reofampitaroka bomba ny arabo sy ny israely anyna de iy zany le mpaminany arabo say iitikaitsatsy amin'ny israely ka tsy marina le izy e satria le mpaminany de iteny eo israel ka mpaminany israel ka mpaminany arabo iza no sanyiditra ntsehatra ny teny tamin'ny israely any mba merikely ny anarany raha nahita anareo zany tamin'ny fotoana inona zay hoe de nitsangana ty mpaminany arabo tya de ny fampiresaka tamin'ny voaka israeliana ka no ekeny israelianina teny izy denaranzareo le teniny ary zao a toizako zay teny zay zany no tsy mampitany iny fa ny mpaminany israelianna ihany no miteny amin'ny israelianna de reo ny ekeny israelianina teny ary zay ny marina fa raha izany tokoa zany andao tsikatsika hoe tena hoe iverina fo marina de zao a tokony tsy miady amin'ny israelianina zany nareo arabo satria nareo zany mba miteny amin'ny israelianina ko le israelina matoa ny verina amin'ny taniny a de teniny mpaminany de mpaminany izy ara no teny an'izay de mpaminany israelianina de ny verina amin'ny taniny izy ka raha mba miteny amin'ny israelianina koa zany nareo mpaminany arabo de tokony manaiky an'izay nareo satria mpaminany israelianina miteny an'izay mnefa manino nareo arabo miady amin'ny israelianina mandrakitsika zao miteny zao maninona vavalio zany zay manino nareo no miady amin'ny israelianina ary areo zay miteny zay tsy miady io mity zay raha bomba mity kamikazy lavy isanandro ataonareo ty koa zay misy kamikazy foa no mitranga ao fa tokony tsy manao anino satria mitovy any zany le mpaminany israelianina sy arabo a raha mizany sara zany de tokony tsy mifampitariko nareo ao de tokony tsy manao kamikazy ny arabo israel fa miara-miaina satria mpaminany ra ihany fa matoa miady ny arabo sy ny israelianina tsy mpaminany anakiray reo mpaminany eo fa mpaminany samihafa reo mpaminany samihafa reo ny tena marina ka aza samborina koa zany tenda tabe mose hoe mpaminany arabo io ahoana maharabo an'io raha arabo io de tokony ekenareo ny fiverenany israelianao amin'ny tany satria lasa mpaminany arabo zany le izyko tena tokony anaiko mihitsy tokony tsy miady ho israela tsonareo fa omenareo anazy hoe eny samy piralahntsika zava de samy tanaky dadabe abrahama io ny tananreo fa leo zay tsy ady aminareo zatra tsy misy zany ny zavamarina zao a ny irakianina ny iranianina ny jordanianina ny arabia saodita
Syriana. Syriana sy ndretra samteny amin'ny Israely miaraka tao nareo. Ny anirany anana izany dia raio amin'ny carte géographique mitsy ny carte. Ahoana moa izany zavatra raha mpanana ny arabo no miteny an'ireny teny ireny dia tokony tsy miady nareo ary rahantsika fa mpanana ny arabo indray no mitohy manao relève amin'izao tsika miteny zao a dia tokony hiteny zany le mpanana ny arabo hoe aza miady amin'ny israelianina fa anazy io ty satria samytsika ihany ny jiosy no miteny hoe mpanana ny israelianina fa efa mba lasa arabo izy zao a manjary miady amin'andriamanitra tsika raha miady amin'ity israelyttsara mihitsyzay mihitsy ny tena tokony zavatra amisy satria la loi de la continuité de la prophétie tokony toy prophétie io satria raha na aminany ny mpamina ny israelyna hoe verina amin'ny tany jiosy dia tokony tsisy hiteny ndray ny mpamina ny arabo aty ny hoe tsy ekene zany di manohitra ny teniny mpamina ny israely anyna ary mifatotra niny arabo amin'izany resaka zany fatotra mihitsy satria raha hitomanina reo fa lasa mpaminany arabo io a maninona zany miady nareo israely ao fa tokony mitsangana dao zy mitomany ho mpaminany arabo hoe atsarinareo ady israely io fa tsy mety satria manjary manohitra an'le teniny andriamanitra tari amin'ny mpaminany israelianina atsika izy nefa ny saitsangana ao amin'ny arabo io teny hoe aza miady amin'ny israely